mpanompoko izay nofidiko no sady sitrako tokoa. Efa napetrako tao aminy ny Fanahiko. Hamoaka ny fitsipika eo anatrehan'ny Jentilisa izy, ambara-mpamoaka rariny ho mpandresy. Aleloia! Aleloia! Amen! Amin'ny anaran'ny Tompo tsara, Mpanao ny tsara, Andriamanitra tsara. Jehovah Andriamanitra izao rehetra izao, nahary ny tany sy ny lanitra, nahary ny tomboka amin'ny tany. Hiantso Azy antsika, aoka hanondroky ny lohantsika eo manoloana Azy. Raintsika Izy, amin'ny alalan'ny Zanany Lahitokana, Ilay tia antsika nahafoy ny ainy noho ny famonjena nataony teo ambony hazo fijaliana tany Kalvary. Masina be voninahitra Izy. Mbola hiaraka hivavaka isika amin'izao lera sy ora izao. Tonga ny fotoana izay hihaonantsika amin'ilay Mpahary antsika. Ry Tompo Andriamanitra ahy, Ianao Jehovah Tompon'ny maro, Andriamanitry ny Abrahama, Andriamanitry ny Isaka, Andriamanitry ny Jakoba, Andriamanitry ny Israely, ary Andriamanitry izao rehetra izao, Rainay Jehovah mahalala an'i Jesosy Tompo Kristy, Jesosy Mpamonjy, Mpanafaka, Tompon'ny tompo, be voninahitra indrindra. Miantso Anao aho, mivoky eto Anao androany, midina Ianao, mitenena araka ny fombanao. Raiko Ianao, Tompoko Ianao. Mananatra Anao aho, mananatra Anao aho, asandratriko Anao ho amin'ny seza fiandriananao. Mino Anao aho, mino ny fahasoavanao, mino ny famindram-po sy ny famelan-keloka izay nataonao teo ambony hazo fijaliana tany Kalvary, ary mino ho ranao aho, ilay Zanak'ondry tsisy kilema, tsisy toa azy, ary tsisy tahaka izany. Andriamanitra tsara taloha ka tsara hatramin'ny fara aman-dimby. Tsy miova omaly sy anio ary mbola ho mandrakizay. Jesosy Kristy, ny Tompo tsara, Mpanao ny tsara, Andriamanitra tsara. Mino Anao aho, nanomezanao ny Zananao hitokana. Nanomezanao ny anaranao tonga nofo, tonga nofo ny anaranao amin'izao fotoana izao. Ny Fanahy Masina izany. Ny Teninao dia Andriamanitra, Andriamanitra avy amin'ny Teninao. Jehovah Tompo tsara, Jesosy Kristy Mpiandry tsara. Natambatrao ny agnaranao tamin'ny andro iray tsy nampoizinay olombelo, dia nomenao ho tokana ka nataonao hoe tsara, tsara. Tonga ety ambonin'ny tany ny tsara, tsara, hanavotra ny vahoakanao araka ny teninao. Andriamanitra ô, miantso Anao aho Baba Ray, Ray Masia, Lehon Varete, Dascod Darina Marohanjika, Lastod Brany Anjaro Maneak, Haron Maria Sabrian Tano, Ledenga Tana Hasina Kalaroana Varikaldro, Sidere Manasera Tan Maro Yana Sariana. Ah, ah, miantso Anao Raiko, miantso Anao Raiko, Andres Gadri Raiko, Ascodrana Raiko, Ray Masia. Miantso Anao aho Raiko amin'izao fotoana izao. Miantso Anao aho Raiko amin'izao fotoana izao. Miantso Anao aho Raiko. Miantso Anao mafy aho. Ianao no nangalaka ahy teto ambonin'ny tany. Ianao ihany koa no namerina ahy teo ambonin'ny tany. Ianao nifidy ahy tany amin'ny tezaka aho, tany amin'ny maizina aho, tany ambany ravinkazo aho. Nefa nofidinao salarié. Oh! Ilay Korea Oh! Haleloia! Haleloia! Miantso anao aho. Mitenena Jesoa araka ny fombanao. Ahita anao aho izao androany ary ahita ahy koa ianao. Satria.